Izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika, mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-21. Mazava ho azy fa rehefa tonga teto an-tany ny fahotana, rehefa nivadika tamin'Andriamanitra ny olombelona dia tsy navelan'Andriamanitra teo akory izy ireo. Tsy niaro ny zanany Andriamanitra fa natolony izy ary efa nomeny ho sorona ho an'ny olombelona. Na dia fahafatesana aza no valin'ny fahadisoan'ny tsirairay avy, dia nomeny kosa fanantenana lehibe isika amin'ny alalan'ny Zanany. Ary io Zanany io, izay na dia tsy nahalala fahotana aza, dia nataony fahotana mba hamonjeny ny mpanota, ka mba hahatonga ny mpanota ho azo famonjena amin'ny alalany. Izany no fitiavana lehibe indrindra ary izany no fitiavana sarobidy indrindra. Izay no nahatonga ny apostoly hiteny manao hoe, Fa efa nanota ny olon-drehetra, ka tsy eo afovoany intsony Andriamanitra, ilay be voninahitra, kanefa noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia nekeny maimaimpoana ho marina izy ireo tamin'ny alalan'ny fanavotana izay ao amin'i Kristy Jesosy. Mazava izany fa amin'ny alalan'i Kristy irery ihany no andraisan'ny olona ny fanamarinana. Ary izay fanamarinana izay no entin'Andriamanitra mitazana ny mpanota rehetra rehefa niaiky ny fahadisoany izy ka nandray an'i Kristy ho Tompon'ny fiainany. Nirin'Andriamanitra ho ahy sy ho anao, indrindra ho anao izay mihaino androany, dia ity hoe, Raiso ho anao Jesosy, ekeo ho Tomponao Izy, dia Izy no hamonjy ny fiainanao. Hivavaka isika mba ho tanteraka aminao izany teny farany izany. Hivavaka isika. Ray Masina ô, mankalaza Anao izahay, misaotra Anao izahay ary midera satria tamin'ny alalan'i Kristy tokoa no hany lalana hahatonga anay hanana famonjena. Ambombay amin'ny tanam-pitiavanao izahay ary bitsio ao am-ponay amin'ny alalan'ny bitsiky ho fanahinao mandrakariva izany mba ho fisaintsainana ao anatinay ka ho hajainay ny famonjena ary ho hajainay ny sorona nataony ary ho ekenay izany mba hahatonga anay ho voavonjy. Aza mahafoy anay Ianao, ka ny andronay androany sy ny omaly araka rehetra dia aoka ho tarihanao araka izany toromarikao izany. Ny vavaka dia angatahana sy tononina amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Amen.